Tafahaona soamatsara eto indray tsika. Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny sary ny zanabolana avy hatrany ndeha arahantsika mijery. Nisy andian-drahona manify tamin'ny ilany atsinanan'ny nosy iny izay vokatry ny tosiky ny ala izay. Raha nandrafitra ny toetr'andro androany dia efa somary antonony sady matanjaka ihany ny ala izay antsika, ary ny tsindrin'ny atmosfera dia somary miakatra ihany, indrindra ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny sarin'ny zanabolana izay voajerintsika izay, fa andeha tsika hijery ny mety ho toetr'andro ao amin'ny rahampitso maraina. Dia hisy ny orana malefaka miainga hatrany amin'ny faritr'i Sava mipakatra aty amin'ny faritra Antsinanana. Andrahona ny andro ny faritry ny afovoan-tany, arahana herika izany aty amin'ny ilany atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanana Analamanga sy Vakinankaratra ary Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony. Ao amin'ny ilany andrefana dia mifandimby hatrany rahona sy masoandro, saingy hisy ny roa talifin-drahona malefaka ato amin'ny faritr'i Melaky ao. Raha ny tolakandro dia mbola hitohy ihany ny rivotra mafitsoka any amin'ny tendrony avaratra sy ny morontsiraka avaratra atsinanana, indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny orana malefaka kosa dia hisy aty amin'ny faritr'i Sava sy Antsinanana, ary ny erika dia mbola hitohy miatoato ihany amin'ny faritra sasany, indrindra aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny Analamanga ary ny faritr'i Vakinankaratra. Faritra sisa ny faritry ny afovoan-tany dia mandrahona ny andro, fa ny faritra sisa amin'ny ilany andrefana dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana no resahana ho amin'ny rahampitso dia ny somary mbola hisy fidinany hatrany ny maripana ambany, indrindra ny faritry Vakinankaratra dia 6 degré celsius izany, ho amin'ny faritry ny afovoan-tany 11 degré celsius eo ho eo Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina moa dia manodidina ny 15 hatramin'ny 19 degré celsius avokoa. Raha ny tolakandro dia mbola hisy fidinany ihany ny maripana, indrindra eto amin'ny faritanin'Antananarivo. Raha 17 degré celsius ho an'ny androany dia hidina 16 degré celsius izy ho amin'ny rahampitso, ary tsy hisy fiovana kosa ny Fianarantsoa. Raha 15 androany dia hijanona 15 degré celsius ihany ho amin'ny rahampitso. Amin'ny faritra manodidina morontsiraka ilany atsinanana 22 hatramin'ny 29 degré celsius, ilany andrefana 27 hatramin'ny 30 degré celsius. Raha ny tanàna lehibe ivelan'ny nosy indray kosa ary no jerentsika dia hisy orony tandrifin-drahona rakotroka any Milan sy Paris ary ao Bangkok ao, fa andrahona ny andro any Nairobi sy hibalika kosa ny masoandro ao Johannesburg. Raha ny nosy manodidina antsika indray no jerena dia andrahona ny andro ao Port Louis. Ao Seychelles dia hisy ny orana malefaka sady handrivotra ny andro, any Comores kosa dia maina ny andro, hibaliaka be ny masoandro ao Saint-Denis ao. Dia izay indray ny masaka azonay natolotra anareo androany, mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.